Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nanao feonambe tamin'ny mponina amin'ny distrikany Iosy ireo kandida solombavamboaka misa 7 ny farany herinandro teo ho fanentanana azy ireo hitondra borofo amin'ireo osika nataona kandida iray nandritry ny fividianana solombavamboaka farany teo. Ny farana tamin'ity androany ity ny Madiny Gaskarshau etsika maro lafy izay hita teny amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina nandritry ny 3 andro tratrany tanjona ho ny mpikarakara. Maresaka iraisam-pirenena nanao fanambarana androan'ny fitsarana atapiny Algérienne fa tsy afaka tanterana ny 4 Jolay ho avy izao ny fifidianana filoham-pirenena any an-toerana. Tsy mbola nao amafisina ny daty vaovao anatanterana izany. Ny andidin'ireo avy hatrany. Finaritra tao kilasy topoko avy vaovao eto amin'ny Kultivika amin'Azanoara anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia nanao feonambe tamin'ny mponina ao amin'ny distrikany Iosy ireo kandida solombavamboaka miisa 7 ny farany herinandro teo ho fanentanana azy ireo hitondra borofo amin'ireo osika nataona kandida iray nandritry ny fifidianana solombavamboaka farany teo. Rarasona andro. Namory ireo mpifidy ao amin'ny distrikany Iosy ny farany herinandro teo ny kandida solombavambahoaka miisa 7. Famorina ireo mpifidy narahina fanentanana azy ireo hitondra borofo amin'ny ambaran'izy ireo osika sy kolokolo nataona kandida iray tany an-toerana nandritra ny fifidianana solombavambahoaka farany teo. Kandida izay voatonona ihany koa amin'ny famarotana ny tanin'ny Artek itsy Alarobia tamin'ny fotoana nitazona ny andraikitra ambony teo amin'ny ministera iray tamin'ny fitondrana HVM teo aloha. Nataontsika zany zao dia hoe mijoroa zay manana profetareta atero amin'ny kizay zay mahabanana anao fa sika tsy menina fatria tsy maintsy mihafara amin'ny taratasy amin'ny ACC ny adaboantsika ny kandida Pangalabato nanondrosika teto amin'ny firenena tamin'ny rosika. Araka voalaza moa zany fa ny zavatra nataony numéro 7 patraika mahatonga antsika zao satria tsy mety ny zavatra natao ihany fa halabato natao. Tsy azo atena zany zavatra zany. Zay mahatonga antsika zao. Ka noho zany mataony tambatra ny kandida 7 dia mba miangavy antsika rehetrarehetra mpanoana ny kandida 7 reo mba tsy hifanavakavaka antsika fa mba mitambatra antsika fa zay hoe zay mitambatra vato zay misaraka fasika. Azakivo isika fa tokony handray andraikitra ny fitondram-panjakana ka raha misy fiotsoantsika vahoaka mijoro antsika fahasamatavatra tompoko. Ratsaivana mizara roa ireo fepitoana azo anaovana fitoriana. Nanomboka tamin'ny 29 Mey ka hatramin'ny 12 Jona ny fandraisana ireo fitoriana momba ireo tranga nandritra ny fampielezan-kevitra. 27 ora aorian'ny amoahan'ny seniny vokatra fonjomaika tsy ofisialy kosa ny fandraisana ireo fitoriana mifandraika amin'ny voka-pifidianana avoakan'ny seni. Etsy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana Amboda no ametrana ny fitoriana. Fa ho amafisitsika androany ny fanazavana fitsinjarana ireo seza amin'ny fifidianana solombavambahoaka farany teo. Samy manana ny fomba fitsinjara toerana ireo distrika misy 7 eto Madagasikara fanadinena. Toy izao no fikajina ny isan'ny seza. Raha seza tokana no iadina dia izay mahazo vato ambony indrindra no tonga dia lany. Raha seza roa no iadina dia ny calcul proportionnel au plus forte moyenne no ampiasaina. Ohatra raisina ao amin'ny distrika iray. Isan'ny vato manakery izany hoe ny totalin'ny vato azo ny kandida rehetra 503 alina. Azo ny antoko ato amin'izany 900 sy 2 alina ary ny antoko be nahazo 504. Ny totalin'ny vato azo ny kandida rehetra no zaraina 2 fa tsy ilay isan'ny mpifidy. Izany hoe 503 alina zaraina 2 manome 500 sy 500 alina mahazo seza iray. Eto samy tsy nahatratra ny atsasaky ny vato azo ny kandida rehetra na ny A na ny B
izany hoe amin'ity fizarana voalohany ity samy tsy mahazo seza ny antoko roa. Araka izany miditra amin'ny fikajiana plus forte moyenne. Ny antoko A nahazo vato 940 zaraina amin'ny seza azony tamin'ny fitsinjarana voalohany miampy iray. Ny antoko B nahazo vato 540 zaraina amin'ny seza azony tamin'ny fitsinjarana voalohany miampy iray. Araka izany ny antoko A no mahazo seza iray satria izy no manana ny vato be indrindra na dia samy latsaky ny antsasaky ny vato azon'ny kandida rehetra aza ny azony antoko A sy B. Toy izao indray ny fikajiana izay antoko hahazo ny seza faharoa. Ny antoko A nahazo vato 940 zaraina amin'ny seza azony tamin'ny fitsinjarana voalohany miampy ny seza azony tamin'ny fitsinjarana faharoa miampy iray. Ny antoko B nahazo vato 540 zaraina amin'ny seza azony tamin'ny fitsinjarana voalohany miampy ny seza azony tamin'ny fizarana faharoa miampy iray. Ny antoko A no manana ny resta moyenne betsaka noho ny antoko B azony indray ny seza faharoa. Izany hoe ny vokatra farany ny antoko A nahazo seza roa ary tsy nahazo seza kosa ny antoko B. Raha atao amin'ny teny tsotra, raha tsy mahatratra ny antsasaky ny vato azon'ilay antoko A ampiana iray ilay antoko B dia mahazo seza roa ny antoko A. Vato ny antoko A 940 ny antsasaka io 540 ampiana iray manome 490. Nefa ny antoko B 540 izany hoe tsy mahatratra ilay 490 dia lasa ny antoko A ny seza roa ao amin'ity distrika ny raisina ohatra ity. Raha tsy ahivana, toerana solombavambahoaka iray ho an'ireo distrika misy mponina latsaky ny 3 hetsy ary solombavambahoaka roa kosa ho an'ireo distrika misy mponina mahery ny 3 hetsy. Ka io no hazavaina tetsy ambony io no fitsinjarana ireo seza. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mahazo laka amin'ny sakafo eto Madagasikara ny sakafo miampy akora simika. Miainga amin'ny fanarenana sy famerenana lanjan'ny fambolena sy ny fiompiana ny fanarenana izany raha ny fanazavana azo misy larina arjona. 20 isanjaton'ny malagasy no tany tsara mivelona amin'ny alalan'ny fiompiana sy ny fambolena. Saika mitobaka eto Madagasikara nefa ny akora simika entina manampy tosika ny fambolena sy ny fiompiana raha ny fanazavana. Resaka bio nefa zay resaka bio zay raha amin'ny tany andalam-pandrosoana satria ny bio manko lafo, tena lafo ny bio fa ny simika mora asisina zao dia lasa mora kokoa zay zavatra zay. Dia zay no mahatonga ny tanora miporsihina mihitsy hianatra satria misy transformation koa manko inaran'ny tanora amin'izao hoe atao ahoana amin'ny ara-pahasalamana indrindra amporsihina zany mba ho zavatra manomboka mitobaka ny produit chimique fa ny olona no miezaka mamerina ho amin'ny zavatra taloha. Izy izay dokotera zay hoe ary zay no tena mamparary ny olona amin'izao miverena izy amin'ny sakafo ny taolo, miverena amin'ny sakafo ny taolo teo aloha fa reny ihany no mahasalama. Araka izany dia miainga amin'ny famerenana sy fanazavana ny lanjan'ny sakafo natoraly, ny famerenana ny maha-natoraly ny sakafo sy ny vokatra mitobaka eto amintsika. Isan'ny mbola olana tsy ahafahana mampiroborobo zany anefa ny tsy fandraisana ndraikitry ny tanora izay ho avy ny firenena raha ny fanazavana. Tao zany dia ampahafantarina, tena ampahafantarina mihitsy ny olona hoe reto ny sakafo ny otrikaina mahavelo, tena ampianarina hatramin'ny voalohany satria na nianatra tany ampianarana aza tsy azo an-tsaina mihitsy hoe ohatrany ahoana ny politika ny fanjakana amin'izao dia lasa miverina any amin'ny resaka fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra amin'ilay resaka fambolena fiompiana. Raha tsara hoe atao zany zao fampirisihana ny tsirairay avy manomboka avy aty ambany mihitsy itian'le hoe resaka fambolena sy fiompiana satria be da be mantsy zao ny tanora ohatranay sy loatra zany hoe nanomandray gaty sy mamboly araha mety tsy tiana ohatrany. Antotanisa dia manodina ny 400 tapitrisa hektara ny tany azo ambolena eto Madagasikara. Ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana izay mamaritra ny 30 isanjato ny arikarina faobe. Fatratra ny tanjona ho ampikarakara ny tsenabe ny fiompiana sy ny jono ary ny fambolena andian'ny faraika amby folo izay mifarana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity. Na izany aza teboka maro no mila atsiraina ahafahana miroso amin'ny fampandrosoana maharitra. Ka itao Andriaritsilavo. Samy afapo na ireo mpikarakara na ireo mpandray anjara sy ny mpitsidika ny tsenabe ny fiompiana sy ny jono ary ny fambolena andian'ny faraika amby folo izay nifarana tamin'ny fomba ofisialy androany.
Maro ny fitarainana sy ny etahitan'ireo tantsaha-pamokatra voaray nandritra ny efatrandro. Tsy maintsy iroso amin'ny fitadiavana vahaolana mahana izany sika ahafahana miroso any amin'ny fampandrosoana. Ohatra amin'izany ny fanatsarana sy ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fambolena hazo fihinam-boa. Ohatra moa ny olona, ohatra hoe ny tokantrano iray manana karazam-boankazo na telo sady manatsara ny sakafony sy ny fahatanjahany zany no miaro ny tontolo iainana. Ka zay no mba teniko, zany hoe zay zany ny tenin'ny fikambanan'ny Aingonala hoe mba tokony ho jerevana zay, tokony mba hitodika ireo mpanapaka eto amin'ny firenena hoe mba jerena koa zany zay anaparitahana ny voankazo rehetrarehetra, satria tokony hisy faritra hoe mety voankazo ary mety voasary, aty mety papay, ary mety letsia, dia tokony zay zany no hatsarana, satria efa manomboka eto amintsika zany misy zao ny atao hoe maladie virale na ny voankazo na ny paoma na ny voasary dia ny Aingonala moa manao hoe efa karazana sida am-boankazo zany ka tokony mba jerevana zay. Araka izany, tokony ho jerena manokana ny famokarana voankazo eto Madagasikara. Manana manam-pahaizana maro isika, afaka manara-maso ny fambolena sy ny famokarana azy ireny. Na izany aza, ny fandraisana andraikitra sy ny fahatsapatenan'ny tsirairay no zava-dehibe eo amin'ny fanatsarana ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono eto Madagasikara. Itony hetsika itony tokoa dia natao zany ilazana ny maharary ny mpamokatra. Ilazana koa ny zavatra tsy tatiny zany ary ny zavatra etaetany. Naposaka tato anatin'ity hetsika ity ny maharary ny piopy, maharary ny mpamboly, maharary ireo mpanjono, indrindra fa ireo mpanjono madinika. Izay amin'ny fidiran'ny samby vaventy avy any amin'ny firenena samihafa manao ny asany. Nampitaina daholo zany rehetrarehetra zany. Inona ny antony? Mba ahafahan'ny tsirairay mandray ny andraikitra, satria raha eritrerisika fa avy-tahan-tena ara-tsakafo kanefa tsy miara-miainga fa misy manila dia tsotratratsika na oviana novena zany. Ary ny MPE dia anisany mandray anjara lehibe amin'izany fanatsarana ny tanjona fa avy-tahan-tena ara-tsakafo zany. Ny faranandro ny araka izany ny andian'ny faraka amby folo amin'ny tsenaben'ny fiompiana sy ny jono ary ny fambolena ary ezahana ho amin'ny tsaratsara kokoa hatrany ho amin'ny andian'ny faharoamby folo. Fanandritra ny fizarana sakafo maimam-poana nataona fikambanana vitsivitsy omaly no nanaovana fanentanana ny mponina tao Andotam-penaka faharoa fa azo resena tsara ny fantrana. Rarisona Iaondry. Nosafidiny reto fikambanana vitsivitsy manampy ny mponina hiady amin'ny fanitrana ny fokontany Andotam-penaka faharoa omaly satria dia sahirana avokoa ny 70% ny mponina ao aminy ary zava-dehibe ho an'ny mponina ny fizarana sakafo maimam-poana toy izao hoy ny se fokontany Andotam-penaka faharoa. Satria ohatra ny Andotam-penaka faharoa manokana 403 alina mponina eto 70% nefa dia ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka mpanasa lamba, mpanao bridge, mpakafasika. Zay zany tena asa-mponina dia mpivarotra amoron-dalana. Dia amina zava-dehibe aminazy zany resaka hanimasaka ohatra izao satria raha mpanasa lamba zao izy tsy afaka mahandro hanina zany fa miaina amin'ireny mihinana mangazo ny zaza amin'ny atoandro. Raha mpakafasika ohatra izay ihany koa dia mba misy an'izao zany dia mba afaka mihinana hanina ny zanany. Fanatonana ny vahoaka no fomba voalohany hanetarana azy ireo hiady amin'ny fantrana. Isan'ny fanatonana azy ireo izao fizarana sakafo maimam-poana ataon'ireo fikambanana vitsivitsy miady amin'ny fanitrana izao ahafahana miaina ny tena etaetan'izy ireo mialohany hanoroana hevitra sy fomba hoentina miady amin'ny fanitrana hoy ny solontenan'ireo fikambanana. Nampianatra an'ireo tantsaha ny atao hoe inona izany fivoarana izany. Tsy maintsy mandresy amin'ny fiainana fa tsisy olona mahantra izany. Tsy atao hoe mahantra dia toe-tsaina irery ihany. Ny olona tsy voatery hantra foana fa ianao vonona ny ady amin'ny fiainana sy hivoatra ary hitady amin'izay rehetra zavatra rehetrarehetra ampiasainao amin'izay zavatra iadinao dia izay ny atao hoe tsy mahantra. Ny fahantrana nge ataoko hoe olona tsy manao ninina tsy vonona ny hivoatra eo amin'ny tela-tanana fa hoe izao zany ny lahatra tsisy lahatra zany diso izany tsy mahantra nge ny gasy isika no mieritreritra fa mahantra isika fa itsika dia manan-karena. Ny fanatonana ny mponina mivantana toy izao no heveriny ireto fikambanana vitsivitsy izay tarihany fanorolahy ireto ho fanampiana sy fanentanana ny mponina hiady amin'ny fanitrana. Heveriny ireto fikambanana ireto fa azo resena tsara ny fanitrana eto Madagasikara. Fa tandomindoza amin'izao fotoana izao ny volo-fanondrana ahafantarana ny Madagasikara vokatry ny fahasimban'ny tontolo iainana. Tsy andraikitry ny fanjakana ireriany fa ireo hery-velona rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena tokony harisalahy amin'ny fiarovana izany. Io ny saina. Mamelona fianakaviana maro ny ala eto Madagasikara.
eo ireo voly fanondrana toa ny kafe, vany, jirofo sy ny maro hafa ho an'ireo any amin'ny faritra, ny kitay sy ny arina fandrehatra ary ireo azo ilaina amin'ny taozavatra sy taotrano kosa izany ho an'ny eto afontany. Tandindondoza ireo siampiarina ireo amin'izao fotoana izao vokatry ny fihazakazaka ny fahasimbany ny tontolo iainana. Tandindondoza tokoa zany ny fiveloman'ny olona izay miankina amin'ny fitrandrahana ala. Noho ny inona zany noho ny fahasimban'le ala mihitsy zany fahasimban'ny ala anaovan'olona avadika ny olona toeram-pambolena zany toerana misy ala dia lasa may zany ny hazo, lasa may ny toeram-pambolena, lasa miasimba ny tany tsy mamokatra intsony zany dia tena tandindondoza zany fivelomana miankina amin'ny ala sy ny vokatra entin'ny ala zany. Isan'ny vinan'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny fandrakofana ala indray any Madagasikara ka velaran-tany 400 hektara no orakofana ala anatin'izany. Vina izay azo tratrarina tsara ho ny tompona andraikitra eo anivon'ny WWF ary tokony hisy ihany koa ny fepetra hafa ampifanarahana amin'izany. Tsirairay olombelona tsirairay rene raha miresaka saribosy fotsiny tsika io raha tsika tanàna lehibe matetika rehefa miresaka tsika hoe famboleka azy tontolo iainana dia ny olona akaiky ny ala ihany sy ny olona manodidina eo tokony hitantana azy fa na itsika rehetrarehetra efa manana anjara ohatra mitsitsy amin'ny resaka fampiasana hazo, resaka fampiasana saribosy kitay. Ny faharoa dia hoe ny ahafahana mitonga amin'izay lavitra ezaka izay ngamba dia hoe ahoana ny ahafahan'ny olona tsirairay miinvestira ozy zany ngamba ny amin'ny teny frantsay malaza azy bebe kokoa makany amin'izay reboisement satria hoe hevintsika androany dia hoe forêt économie et développement économiquement rentable ve zay ngamba mateny azy amin'ny teny frantsay zay tena hoe fandraisana anjara raha ohatra ka misy ianao ohatra hoe secteur privé anankiray te investir ao anatin'izay reboisement zay. Nisy tamin'ity androany ity ny fivirinana raha nadihevitra no tanterahana tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny resahana mikasika ny fepetra tokony horaisin'ireo mpiantsehatra rehetra amin'ny fiarovana ny ala sy ny tontolo iainana eto Madagasikara. Ny arahany USAID anatin'ny tetikasa haitao sy ny WWF ary ny namako ny tany. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay natatsika amin'ny fomban-drazana ao Nosy Sainte Marie eo ihany koa mahakasika ny hetsika Madagascar show rehefa avy eo ary. Sardine trésor, sardine trésor, sardine trésor, sardine matchia sardine trésor. Mety bera miaraka amin'ny salady, mofo na hoe atao goûter ny ankizy. Sakafo rehetrarehetra hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor, qualité nazy tsara, riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor, amin'ilay tiako be. Et maintenant avec Mvoul, gagne 3 fois plus d'internet. À l'achat d'un tel manette One Month 2 Go via Mvoul, gagne 6 Go de data en tout. Telma, sa fitque numéro 1 malagasy. Bonjour. Bonjour. Petit miss fanala eta watika tap na lebe na zaza. Je suis en poudre en sachet, dans la riche en vitamine C. Bonjour. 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 Bonjour, ma patanzaka. Zem suka samba samba cha. Bonjour. Bonjour Nariwe. Bonjour. Bonjour. Maru karazina gu amnas. Salalota zamyan amnas. Jutika diabe. Bonjour. Veneto amin'ny fampalalambavao isika. Nanoizatsika ny vahoady isan'ireo toerana manan-karena ara-kolontsaina indrindra fa ny fomban-drazana ny ao amin'ny Nosy Sainte Marie. Mbola voatazona izany ankehitriny na eo aza ny firoborobon'ny teknôlôjia. Henri Flore. Saint-Marien, izay no fiantso-roapona avy amin'ny Nosy Sainte Marie. Ankoatra ny mahatoerana be mpitsidika azy eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany, mandala ny kolontsaina nentim-paharazana ihany koa iroapona ao aminy, izay mbola voatana mandraka ankehitriny. Tafiditra ao anatin'izany ny bingy be sy ny diny nentim-paharazana.
iavahana izy ireo ihany koa ny fomba fisakafoanana izay mainga avy amin'ny alalan'ny soroko izay atao amin'ny alalan'ny ravinala. Eo ihany koa ny fomba fitafy izay samy manana lalanjana araka ny fotoana misy azy avy. Miavaka indrindra ny fomba fisakafoanana izany hoe izay mampiasa ny ravina atao fisakafoanana fasiana vary izy io tsy dia atao koa izy io sotro be baolina fihinanana sakafo misy rano atao hoe soda sobavy. Miavaka koa izay amin'ny fomba fiakanjonay any hoe manao mardady izay manao kisama manao saimbo izay ambany manao kisambo izay ambony. Io fomba fitafinay io koa miavaka arakaraka ny occasion rehetrarehetra. Miavaka izy rehefa fety ohatra ny kisambo dia atao aty amin'ny loha. Miavaka koa izy rehefa andeha hamonjy fahoriana amin'izay fotoana izay samy atao tatovina ohatran'ny par exemple izy dia atao eo ambony. Manodidina ny volana May hatramin'ny volana Jolay tonga ao amin'ny nosy-bora ihany koa ny baleine na ny zagnahary. Fombafomba maro samihafa tsy misy afa-tsy an-toerana ihany koa no miseho amin'ny alalan'ny fisehon'ny tromba. Ao ihany koa ny fangatahana fahasoavana. Angatahana benediction izy na misodrano mba tsara amin'ny fiainana mba hasoa amin'ny fianakaviana rehetrarehetra. Rehefa tonga i baleine io tsy ny olona rehetrarehetra koa no afaka mangataka ny benediction io any amin'ilay zagnahary fa miantso ny atao hoe tromba. Tonga izy amin'ny fotoana io anotrina an'le événement traditionnel atao amin'ny fotoana. Tonga ny tromba. Io tromba io fanana semarien taloha manontany an-drano izy la plupart du temps dia tonga mipetraka ao amina semarien anankiray hafa dia miseho izy amin'ny fotoana io mangataka an'le tsodrano any amin'ilay zagnahary satria dia sorona mararina any amin'ilay zagnahary dia fisaorana an'le tromba zany hanomezana an'iny tsodrano iny. Rehefa avy eo izy mitsodrano indray ny olona rehetrarehetra nanotrona teo. Manana ny mampiavaka azy araka izany ny fombafomba ao amin'ny nosy Sainte Marie, ireo mponina monina ao amin'ny nosy Bora, ny fitandroana ny maha-malagasy izay tombony lehibe ho an'ny Madagasikara. Fanifarana tamin'ity androan'ity ny Made in Gaspar Show etsika maro lafy izay hita teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina nandritra ny 3 andro tratra ny tanjona ho ny mpikarakara io na saina. Didina ny 46 ny voiture zay rehefa miaona. Zay ny tanjona aloha dia hoe faharogonana ny tanora dia monde jeune à travers en passion na dia tourmilana training dia ny activité tao anatin'izay dia misy ny expo sy ny démonstration isan-karazany dia arahana sensibilisation sur la sécurité routière sy zay ny arahana tamin'ny ministère transport sy ministère jeunesse. Rehefa vota ny galopeur taloha avaina micro-ny nous avons mis 306, 405, Sototungo. Tizay na marina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soa fa tsara atao tompoko. Maro karazana gu amnas, sara loatra zamiana amnas. Jitsika jiaby, bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.
La 4G by Telma vous a présenté Ni vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.